Vatsim-pitahiana ho anao anio. Ny vatsim-pitahiana hampahery anao indray anio dia ho raisinao ao amin'ny Isaia toko faha 33, ny andininy faha 19 ka hatramin'ny faha 22. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Ny firenena misetaseta dia tsy ho hitanao intsony, dia ilay olona miboedibedy-piteny ka tsy fantatra, na ny lela mikodedidedy ka tsy azo, tsinjovy Ziona, dia ilay tanàna fihaonantsika tamin'ny fotoam-pivavahana, ny masonao hahita an'i Jerosalema ho fonenana mandry fahizay, dia ilay izay tsy hafindra, ny tsy matra aminy tsy hongotana mandrakizay, ary tsy hisy hotapahana ny kofehiny. Fa Jehovah dia mahery ho antsika any, tany be hony sy lahin-drano lehibe any, nefa sy alehan'ny sambo voizina na hovakian'ny sambo lehibe. Fa Jehovah no Mpitsara antsika, Jehovah no Mpanome lalana antsika, Jehovah no Mpanjaka antsika, Izy no hamonjy antsika. Amen. Ary hivavaka isika tompoko. Misaotra Anao izay Jesosy Tompo Kristy Zokinay malala fa mbola amenao teny amin'izao maraina vaovao izao satria rehefa notahianao tandritry ny iny alina iny dia avoakanao amin'ny fitahiana mahatretrika mandrakariva. Anio ary izay dia maniry indrindra raha maniry mba hitsinjovan'ny masonao ny Jerosalema anay dia ilay tokantranonay, ilay asa aman-draharahanay, ilay zanakay, ilay ankohonanay. Ary dia mba ho tsapanay tsirairay avy sy haharesy lahatra ny manodidina anay koa fa Jehovah dia mahery ho anay n'aiza n'aiza toerana misy anay, ka hanandratra anay tokoa Ianao ho lohany mandrakariva ary handry fahizay eo ambanin'ny tana-maherinao izay rehetrarehetra nomenao izany teny izany indray anio. Dia ho Anao irery ihany ny voninahitra mandrakizay mandrakizay amin'ny anaranao Jesosy Kristy Tompo mahavonjy ny hametrahanay sy angatahanay izany vavaka izany. Amen.